Kifeko Urbain. Arahinao ny East Fun miaraka amin'ny Yao. Socolait, ny tsiro tena izy. Fotoana anankiray tena tsy foina indrindra ny eo amin'ny 6 ora sy fahatelony eo an, rehefa andro andavanandro manaraka an'ity fandaharana Instafun ity. Arahabaina ianareo any an-tokantrano any aloha izany an, izay tsy misaraka aminay mihitsy an. Ie, efa henonay ihany ny fankafizanareo ny fandaharana, noho izany dia tsy ataonay ambanin-javatra izy ity fa dia ezahanay ny hanatsara azy kokoa hatrany an. Dia amin'izao fotoana izao tonga soa izany ianao satria ato anatin'ny Instafun 2019 indray tsika raha toa ka atao amin'ny saison dia hoe saison fahefatra na ny saison 4 izany. Efa fantatrao ihany koa fa misy ihany ny pitsopitsony izay fiovana eny amin'ireny kilalao izay lalaovintsika eo an, kanefa moa dia ho fantatrao miandalana eo ihany ho anao izay mbola hoe inona izany fa inona no niova? Toa le désordre ihany le désordre, eny tokoa e, fa misy ny fanampiny kely rehefa avy eo izay ho hazavainay aminareo ihany fa ndao aloha ampahafantarinareo ny mpilalao androany. Ny mpilalao dia efa fanefany izy izao androany no hitanao eto an, dia tsy iza izany fa i Davalo an. Tonga soa indray ianao an! Ie, efa fanintelony fanefany sahady ihany koa izay niteny hoe tonga soa indray. Miarahaba an'i Zina, fanefany koa niteny hoe miarahaba an'i Zina, dia miarahaba ny public, dia mbola mamerina ny fiarahabana ho an'ireto mpifaninana vaovao ireto an! Raha ny famintinana ny lalao tamin'ny farany teo aloha izany tena namay. Efa tary en deuxième position ary ny place fa tsy teto an'le akay ady intsony an, nefa mbola nahita victoire ihany. Sao dia mba misy sopapa kely atoronao amin'ny mpilalao sa hoe alao rehefa hijanona amin'ilay kilalao mihitsy ianao vao hanoro an'izay? Aleo omeko ihany ny sasany concentration, izay aloha. Eny ary e. Mankasitraka anao izahay tao anatin'izay rehetra izay a. Tiana ihany koa ny mampatsiahy satria izy ihany koa amin'izao fotoana izao aloha izany no anisan'ireo mpilalao fahadimy izay hoe hiakitra hiatrika an'izay dingana fahefatra izay, izany hoe lalao fahaefany izay hatramin'izay nisian'ny Instafun. Eto ihany koa izay dia efa manome sopapa sahady ho anareo, indrindra ihany koa ho anao moa izany sy ho an'izay mpilalao rehetra hoe ao aoriana kely ao ny fotoana fotsiny sisa no ho henonareo miandalana eny dia hisy Ilay hoe fifaninanana izay hilalaovan'ireo izay nahazo fandresena be indrindra teto amin'ny Instafun hatramin'izay. Aza misaraka aminay fa ho hitanao miandalana eo ihany ny vaovao momba izay fa zaho aloha eto ihany koa ny mpilalao manaraka dia tsy iza izany fa i Hasina. Miarahaba an'i Hasina ihany koa tonga soa eto amin'ny Instafun. Faly miarahaba an'i Zina dia faly miarahaba ny public dia miarahaba any any an-trano koa. I Hasina ny anarako, avy any Ivandry za dia. Dia mba mandray anjara. Genre-na hira tiako, tsy mifidy angamba fa tiako daholo. Tianao daholo, ankafizinao daholo an! Ie, ny eto ihany koa mozika malagasy no resahantsika aloha fa ny vahiny, avelao izy hody any ampitan-dranomasina any fa eto amintsika ary tsy lany laniana, ndao mba ny eto amintsika aloha izany no asongadina e! Eo ihany koa ny mpilalao fahatelo an, dia i Aina, miarahaba anao ihany koa tonga soa eto aminay. Faly miarahaba an'i Zina dia faly miarahaba ny public rehetra koa. Dia faly miarahaba an'ireo izay mijery rehetra rehetra any an-trano. I Aina ny anarako a, any Ambatobe za mipetraka, dia ny genre-na hira tiako variété, tsy Tsy mifidy ihany koa. Ie. Ary ny farany ary a, satria rehefa mahita tokoa nareo amin'izao fotoana izao ny vehivavy miady ny zo dia ataontsika miralenta aloha izany ny androany satria roa vavy, roa lahy. Dia i Finoana izany aloha no haharoalahy azy androany a. Miarahaba an'i Finoana ihany koa tonga miaraka aminay eto. Faly miarahaba an'i Zina dia faly miarahaba antsika mpijery rehetra any an-tokantrano. I Finoana ny anarako a, za avy any Antaosy. Ny gadon-kira tena tiako jazz. Jazz? Eny ary e. Ie, mety ho avy eo izay mpanakanto izay a, variété no nambaran'ny maro teo a, ho hitantsika eo a. Nefa tsy voatery hoe izay nambaran'izay ihany no mety hitranga eo fa mety hisy hatramin'ny kilalaka tonga eo a! Tsy hay izay rehetrarehetra izay a! Fa ndao avy hatrany dia hiditra amin'ny dingana voalohantsika. Vous regardez Instafun avec Yao. Toa tsy mino hoe izany ny hiafaran'ny tantara. Ie, mino aho kosa angamba fa tsy ho farany eto. Ny farany eto dia izao ny tantara e, fa mbola hilalao aloha tsika dia ho hita eo rehefa avy eo an. Eto tsika miatomboka amin'ny isa aotra daholo. Izany hoe tsisy nahazo tombony eto na ihany koa tsisy ambanimbany fa mitovy daholo nareo, anjaranareo sisa no mampiakatra sy azahoana an'izay isa izay. Mpanakanto no fantarintsika ary an, ity ny sary voalohany. Izay mahafantatra afaka manindry ny bokotra, mpanakanto malagasy daholo no resahantsika eto. Mety an. Eo ary i Finoana? Kika. Eny tompoko ô, omena anao ary ny isa voaloha ry Finoana tao anatin'izay a. Ie. Aza dia matotra be loatra fa mba asiantsikitsiky ihany a. Ndao ary e, ho asiantsika ny sary faharoa. I Davalo? Tsy tapa-kevitra izy an! I Hasina? Isa 23. Isa 23. Tehaka! Isa 2 no azonao ry Hasina. Ndao indray ary ny sary faha telo. Davalo. Lainji. Lainji. Marina. Azonao ihany koa ny isa 2. Sary fahafiry tsika izao? Fahaefatra? Ndao ary. Davalo. Mahazo 4. Eny tompoko. Tena tsy haiko ianareo any an-tokantrano any raha mitovy ahy fa za efa fantatro mihitsy hoe mandinika mandinika zareo dia mivoaka amin'izay le chiffre dia hiara-nindry amin'izay izy satria zay ny maha mahazo 4 mahazo 4 ilay chiffre 4. Davalo ny tonga aloha, azony aloha izany ny isa 2. Ndao ary. I Hasina? Volopix. Iza tsara? Volopix. Avereno farany? Volopix. Marina ny valin-teninao a, azonao a ny isa 2. Hitohy ary isika, ao aorianan'ity sary farany ity a. Dia ho hitantsika eo iza no tafiakatra amin'ny dingana manaraka. Ndao ary. I Aina. Mbola tsy tapa-kevitra indray. Tsindrio tsara. I Hasina. Ok ihany, mbola diso aloha izay ok ihany izay an! Ianareo mirahalahy sisa an! Meko dimy segondra nareo na izany ary. I Davalo? Mister Saïd. Yes! Humm. Izany hoe azonao izany aloha iny isa farany iny an! Ndao aloha tsika hihaino kely an'i Gaël sady manahoana ihany koa ianao ry Gaël a! Ndao izay mba hihaino ny feo anao aloha hoe manahoana ny isan'ny finoana, i Aina, i Hasina, Davalo. Miarahaba antsika rehetra ny tenako salama tsara. Mahafinaritra ny mijery anareo aty ambadika aty ry mpifaninana miisa 4 mavitrika dia mavitrika tokoa. Inoana sy antenaina fa tahaka izany ihany koa ny mpijery any an-tokantrano. Raha ny isan'ireto mpifaninana atomboko amin'ny finoana manana isa 2, Aina aotra, Hasina 2, Davalo 6. I Aina izay tsy mitoko no mandao ny lalao. Malahelo kely. Ah, tsy malahelo, kilalao nge io e! Zay no tena marina, zay kilalao io an! De tsy akorainay ianao na dia resy ary, fa mbola omenay tombony aza ianao an, hilaza izay vetsovetsom-ponao an, sy ireo olona izay araraotinao aloha hoe atao coucou. Ie, misaotra betsaka. Vy nanao ny fandaharana dia misaotra betsaka an'i Zina koa nanolotra. Manao coucou manao coucou an'i Isaia any an-trano aho coucou lahy Isaia, tia neny. Dia manao coucou an'ireto namako miaraka amiko ireto a, Samira dia Yoshi a. Coucou nareo, dia merci niaraka tamiko taty. Dia izay, coucou daholo ho an'izay mahafantatra anah rehetra rehetra. Ie, mankasitraka anao ihany koa izahay niaraka taminay teto a. Ho anareo ihany koa na. Ouais, dia coucou an'ilay vady malalako any an-trano any e. Saika izay ny adino a! Loza! Eny ary e, ho antsika rehetra ihany koa na hoe tsy handray anjara ary ianao fa mba te hiaraka hanala azy aminay ety, isaky ny alarobia sy ny asabotsy amin'ny 10 ora ny fanodonana an'ity Instafun ity. Ho an'ny mpandray anjara ihany koa dia eo ihany koa amin'io Instafun by Kolo Facebook io no ahafahanao manoratra anarana, ny taonanao aza adinoina ary ny laharan-tariby. Dia mankasitraka ny Aina aloha izany niaraka taminay teto a. Dia andao indray ianao ry Gaël aloha izany a, tohizo ny lalantsika eto a, satria tokoa be dia be ihany koa ny efa miandry anao izao a. Vous regardez Instafun avec Yao. Dingana faharoa eto amin'ny Instafun no iarahako aminareo a. Mbola hitantsika tafiakatra eto amin'izao dingana izao i Finoana, i Hasina ary mbola io ihany koa i Davalo. Asa hoe anahoana ny iza ary iza ihany koa no tafiakatra any amin'ny face à face. Tsy ho fantatritsika izay raha tsy mandalo eto amin'ity dingana faharoa ity tsika tsy inona fa ny les paroles cachées. Avy hatrany ary dia jerentsika ary hoe inona ny sary voalohany. Isaroan'izay mahafantatra an'io sary io. Finoana. Manetsoka be mitety tany tsy homana frein. Diso. Manindry Davalo a, dia miteny eto. Davalo. Manetsoka be mitety arabe tsy homana frein. Omena isa roa Davalo. Marina ny valinteny nomeny a! Ary anaporofotsika izany ity iray ity. Manetroka be, mitety arabe, tsy homana frein kanefa dia tsy tain, oay oay. Eny ary, samy tsy tintin daholo tsika, tsy maika tsy taitra nefa tsy tara ihany koa. Zay finoana a! Zay Harena a, efa manja i Harena mety tsara, i Hasina efa mety tsara ny volo aza kitikitiana manjary tsy re ny feonao rehefa avy eo. Ity ary ny sary faharoa. Davalo. Ny akanjoko hatramin'izao ka mbola vorodamba. Hoe ahoana tsara? Ny akanjoko hatramin'izao ka mbola vorodamba. Diso. I Hasina. Ny lambako hatrizao ka mbola. Diso. Finoana. Ny lambako atsy atsy. Diso, diso ny an'i Finoana. Davalo. Ny akanjoko hatsy zao ka mbola vorodamba. Zay vao marina. Hatramin'izao hoy ianao nefa hatrizao no misoratra eo. Dia izay tokoa no valiny marina, ny akanjoko hatrizao ka mbola vorodamba. Rovi-damba azafady. Izay no valiny marina tamin'ity parole cachée faharoa ity. Henointsika kely ary izay hiran'i Lolo sy ny tariny izy io mitondra ny lohateny hoe Malala. Malala ny akanjoko hatrizao ka mbola rovi-damba e. Sary fahatelo indray ary. Ny hasina. Natao lamba tonta natsipy tao rovidamba. Mena isa telo ary an i Hasina satria marina ny valinteny izay nomeny. Natao lamba tonta natsipy tao rovidamba. Hiran'i Mahaleo mitondra ny lohateny hoe Lasantsika. Ino henointsika kely anie. Natao lamba tonta natsipy tao rovidamba. Izay ilay hira hidirantsika ihany koa amin'ny sary manaraka izy ity. Ity ary no sary fahefatra izay mamarina mahazo isa roa finoana. Mena masoandro ny aty, tsy naharitra aho. Mena isa roa i Finoana satria marina ny valinteny izay nomeny. Inty ary ny hira manaporofo sy manamarina izay valinteny nomen'i Finoana izay. Mena masoandro ny aty, tsy naharitra fa ny. Tsankiran-dry. Sary manaraka ary. Eto no tena amantarantsika hoe iza avy no tafiakatra ao amin'ny dingana famaranana face à face. Davalo. Tsy dadabe Noely hitondra gony feno vola. Mena ny Davalo miisa telo. Hiran'iza ary izay Davalo? Monsieur Saïd. Ie. Tafalatsaka ny lohateniny a. Izay tokoa no valinteny marina nazahoan'i Davalo indray isa telo. Ka ity ary ilay hiran'i Monsieur Saïd. Maraina be ho an'izy tonga nandondona tao ambaravarana ny tonga ampandrosoana. Tsy dadabe Noely hitondra gony feno vola fa zazavavy jejojejo sady môlamôla. Rehefa natambatambatra ny isa tao ambadika tao Zina dia firy ary no ananan'ireto mpifaninana ireto ary iza no tafiakatra any amin'ny dingana famaranana? Rehefa natambatra ny isa ary dia henoy tsara an! I Davalo manana isa fito, i Hasina manana isa telo, Finoana manana isa roa. Noho izany an, efa fantatra ny tafiakatra fa i Hasina sy i Davalo an, arahabaina ianareo an, i Finoana kosa Mahereza! Nafinaritra iny lalao iny e! Hitako tena niaraka ny lalao tena iny vao tena hoe nilalao tokoa ianareo teto amin'ny Instafun teto, fifaninanana be tsisy ohatr'izany manindry ireto bokotra eto aloha ireto a! Mankasitraka ny finoana nandray anjara teny kely ny finoana ary. Mankasitraka an'i Gaël niantso anah dia anao kokoa. Coucou ho an'i mamanay a, dia ho an'i Mirana, dia ho an'i Maria a, dia ho an'i Mia, Mia Andriam any Allemagne any izy amin'izao a, dia ho an'ny chorale izay ho tarihako a, izay tarihako, dia ho an'ny fianakaviana any Antsirabe, Morondava, Ambanidia, dia coucou faobe fa tsisy tadidiko daholo ny anaranareo retsaretsa tao anaty FB. Mankasitraka. Eny ary. Mankasitraka amin'ny fandraisanao anjara. Hitohy hatrany ny lalaontsika izay manaraka any amin'ny fahitalavitra Kolo TV any tokantrano rehetrarehetra any ao aorianan'ireto dokavarotra ireto. Vous regardez Instafun avec Yao. Indreto indray izahay, dingana famaranana ity hitanareo ity satria dia efa roa ireo mpifaninana raha toa ka efatra ny teny am-boalohany teny. Rehefa tonga eto amin'ny face à face tahaka izao dia atambatra ny isa azon'ny mpifaninana tao anatin'ny le désordre sy ny parole cachée. Rehefa natambatra izany dia manana isa 13 i Davalo ary dimy kosa ny an'i Hasina. Ilaina izany satria raha te hanokatra ny joker izy ireo ka manana isa mihoatra ny efatra dia afaka manokatra ny joker izay safidiany. Ankoatra ny joker izay miisa karazany telo dia mbola misy ireto sokajy maro samihafa ireto miisa efatra indray. Antso marina, tsoriko fa diso, malala tsy afaka, tiana ny tamboho. Ka ny iray amin'ireo ary no safidianao ry Davalo, ny aiza izany? Malala tsy afaka. Malala tsy afaka, hiran'i DM mitondra ny lohateny hoe Malala izay no voalohany ary Princia zaho fa tsy afaka izay ny faharoa. Princia. Eny ary. Tiaronao va fiarantsika regny e? Hitsakitsanao ahy regny, le nataoko tsy ho afaka iaby regny e. Fagnalam-baraka tamason'olo, tsy mipoly indroako e regny, zaho tsy olo adala ka impoly aminao ndraiky e. Zaho fa nahita olo anjarako, afaka ampiovaova ty fiainako, taminao tsy nahita ndra ino ino. Azafady aminao e, zaho fa tsy afaka e, miala tsiny aminao e, zaho fa tsy afaka e, azafady aminao e, zaho fa tsy afaka e, miala tsiny aminao e, zaho fa tsy afaka e. Nisarahako anao nahitavako azy e. Nifanojo zahay nifagneke le nataoko tsy ho afaka iaby e. Teo ianao teo ianao no tsy afaka. Fa na izany ara tsy aotra aloha ny isanao. Anontaniantsika an'i Zina hoe firy izay isa azon'i Davalo izay indray tao anatin'ilay hiran'i Princia mitondra ny lohateny hoe Fa tsy afaky, izao fa tsy afaky. Nifanojo izahay nifanaiky dia nataoko ho nofinofy aby ireny narahany aby ty sitrapoko ho nofinofy tiako zay moa zany a! Noho izany isa 33 a no omena anao ry Davalo. Tsisy atahorana akory fa mbola hira voalohany izay ho an'i Davalo ary hira voalohany ho an'i Hasina ihany koa ity safidiany eto ity. Na i Davalo na i Hasina dia afaka manokatra joker avokoa raha toa ka indray mandeha ihany ny an'i Hasina dia afaka manokatra an'ireo mbola tsy nisokatra amin'ireo sokajy telo ianao. Antso marina mbola tsy nojerentsika, tsoriko fa diso ary tiana ny tamboho ihany koa. Anao ny safidy. Tiana ny tamboho. Ao anatin'ilay Tiana ny tamboho no misy ny hiran'i Tsiakoraka Tamboho, Tiana ve Raoul? Tiana ve? Eny ary. Mangitakitaka, mitebiteby, mibitabitaka, somebiseby ny foko efa omanin'andry. Reo andro niarahana, fohy dia fohy, tiako hitarina, tiako hitohy kanefa ianao indray no tsy sahy. Tiana ve, diso tiana ka mampitondra fahoriana, mamo ve, diso mamo. Andraso kely ary aho raha toa ianao ka kamo. Tiana ve, diso tiana ka mampitondra fahoriana, mamo ve, diso mamo. Andraso kely ary aho raha toa ianao ka kamo. Ny fahenoanay anao dia efa faly izay hoe hahavita hatramin'ny farany izany hira izany i Hasina. Fa eo amin'ny andininy faharoa no tsy tadidiny. Dia tapaka ny karaoke antsika. Anontaniantsika an'i Zina ary hoe inona no teo amin'ny andininy faharoa ary firy ihany koa ny isa azon'i Hasina tao anatin'izay. Tsy andriko intsony ny andro maraina ahitako ny fony ary hitenenako ireo teny izay noforoniko an-dry. Isa 43 aloha izany no azonao tao anatin'izay hira izay. Miady ny lalao? Mitodika ato aminao indray izao ry camera ry Davalo. Ny mason'ireo mpijery rehetra ihany koa. Safidy faharoa ary mety ho safidin-kira farany ihany koa ho anao ho an'ny lalao anio. Joker voalohany sa faharoa sa fahatelo sa hanokatra ny iray amin'ireo hoe tsoriko fa diso antso marina. Joker un. Ento aho, Mirado. Ndao ary. Maloam-peo aho mitazona mafy ny tananao ka dia mangovitra toy izao. Mato manganohano. Voatery fa tiako loatra ianao. Ento aho tsy avelako ety any raha tsy tsy haiko tsy haiko. Zay ve no farany? Izay no farany hainy teo anatin'ilay hiran'i Mirado aloha. Mbola mitohy hatrany ity lalao ity fa tsy hoe mifarana akory. Jerentsika ary hofantarintsika ny isa azonao tao anatin'izay hiran'i Mirado izay. Nahazo isa 9 ianao tao anatin'izay hira izay. Ho an'i Hasina kosa indray ary, inona no tianao sokafantsika amin'ireo manaraka ireo? Ianao izay mbola afaka manokatra joker ihany koa. Ankoatran'izay dia mbola tsy nosokafantsika ihany koa ilay hoe tsoriko va diso. Antso marina. Antso marina hono an no sokafany. Antso anao Ambondrona. Mba marina anie Monsieur Saïda. Mba marina anie. Eny ary. Zava-tsy sarobidy na efa olon-kafa aza ianao fa ny fonao manatiny manome anao sady anao. Fa za sakaiza mitantify miandry ny anjara tandrify miandry ny todianao hijery anao fa saingy indrisy tsy tazanao akory angamba ny masoko mijery mba mipitrapitra miantso anao mangata-maso anao aza fa mba mitody kely e f'efa hatry ny ela no naniry anao aho vetivety ihany e. Na dia efa potipotiny aza ny avy any e, dia tsy ho sarotirotiny amin'izany aho. Na dia efa potipotiny aza ny avy any e, dia tsy ho sarotirotiny amin'izany aho. Raha toa manaiky ianao, raha toa manaiky ianao, dia ho ento aty fa ho soloiko vaovao be. Raha toa manaiky ianao, raha toa manaiky ianao, dia ho ento aty fa ho soloiko vaovao be, vaovao be. Fitiavana vaovao be, vaovao be. Fitiavana vaovao be, yeah. Za aloha tia anao kanefa misy tonga aloha. Sangambano adala sy mitady aretiko. Omeo anjara kely za fa tsy midongy tompony. Zay mba fonao ana dia be fitia sombintsombiny. Marina anie zany efa ifaliko zay omenao ahy. Ho ataoko toy ny volamena malala ny andro iray zay anekenao ahy. Voaiko anao ny foko midanadana, midira dia mitoera fa omeko anao ny foko. Ho ataonao fonenana raha sanatria toloko, na koa hoe torovana fa nampijaly. Yeah. Na dia efa potipotiny aza ny avy any e, dia tsy ho sarotirotiny amin'izany aho. Na dia efa potipotiny aza ny avy any e, dia tsy ho sarotirotiny amin'izany aho. Raha toa manaiky ianao, raha toa manaiky ianao, dia ho eto aty fa ho soloiko vaovao be. Raha toa manaiky ianao, raha toa manaiky ianao, dia ho eto aty fa ho soloiko vaovao be, vaovao be. Fitiavana vaovao be, vaovao be. Fitiavana vaovao be, yeah. Tsy tazanao akory angamba ny masoko mijery, mba mipitrapitra miantso anao. Mangata-maso anao aza fa mba mitody kely e, f'efa hatry ny ela no nanina dia efa potipotiny aza ny hafa any e, dia tsy sarotirotiny amin'izany aho. Na dia efa potipotiny aza ny hafa any e, dia. Tsy ho sarotoroto ny amin'izany a. Raha toa manaiky ianao, raha toa manaiky ianao dia ho ento aty fa ho soloiko vaovao be. Raha toa manaiky ianao, raha toa manaiky ianao dia ho ento aty fa ho soloiko vaovao be, vaovao be. Fitiavana vaovao be, vaovao be. Fitiavana vaovao be. Vita ny fandaharana, vita ihany koa ny hira, vita ihany koa ny fandehany rehetra. Anontaniantsika an'i Zina ireo hoe firy ny isa azon'i Hasina tao anatin'izay hiran'i Miss Saïda izay. Rehefa natao tokoa ny isa rehetrarehetra tao anatin'izay, voalohany aloha arahabaina ianao fa vitanao hatramin'ny farany ilay hira. Ny faharoa ihany koa dia efa arahabaina ianao satria ianao aloha izany no mivoaka mpandresy. Omeko amin'izay ary ny eto ny isa ho an'i Davalo an, rehefa natao ny totalin'isa dia nahazo 51 izy an, tamin'ny totalin'isa retraretra isa azonao. Raha toa kosa nen'i Hasina dia 282 iny hira anankiray iny. Anampiantsika an'ilay isa 48 azonao teo aloha teo, izany hoe ny 43 ampiana an'ilay isa dimy taloha dia 330 izany no isa azonao. Noho izany dia azonao izany aloha ny fandresena! Ianao no tena henjana fa nandrava ny henjana. Eny ary, mankasitraka an'i Davalo nandray anjara nazoto navitrika mihitsy niverina teto amin'ny Instafun. Fa nefa ny fandaharana Instafun nandalovanao izao, Nanahoana ny fahitanao an'izay in'efatra nandalo teto izay? Nahafinaritra dia tena nahafinaritra aloha ny lalao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny ity androany ity. Tamin'ity izany vao sendra ny hoe taolana e! Izay no azo tenenina anazy. Inona ary ny teny kely, torohevitra ho an'ireo izay mbola handray anjara eto amin'ny Instafun ary ihany koa kopa-tanana raha misy ho an'ireo mpanaraka? Voalohany alohan'ny kopa-tanana dia misaotra ny misaotra an'ilay Andriamanitra fa tonga lavitra ihany fa elaela. Dia manaraka misaotra an'i Gaël niantso ahy, dia misaotra an'ireto public be da be mavitrika manaraka foana, misaotra anareo tena nanohana hatramin'ny farany nareo a, tsy nody fa nijanona teto. Hamaranako azy a, hanao coucou kely, coucou manokana ho an'io olona nanaraka anah, hitako tena malahelo be izy io a. Satria trois victoires, une défaite. Dia an'ireto public ireto koa coucou anareo a, tena misaotra betsaka ry zareo a. Dia hanao coucou ny any an-trano a, coucou an'i dadanay any Beloha Tsiribihina manaraka anah foana izy a, dia ho an'i zandrinay mianatra any a, coucou an'ny mpianatry ny lycée Saint François d'Assise Beloha Tsiribihina indrindra indrindra ho an'ireo promotion 2002 hatramin'ny 2015 niaraka tamiko tao. Dia coucou koa any mpianatsy ny Imgam rehetra rehetra, indrindra indrindra ny licence en finance comptabilité ao amin'ny Imgam ao, dia coucou any Sesa rugby rugby cousin ao Andavapofotra, coucou any Bota, Ferana, Nilaina, Neny, Dadarado a, coucou daholo ho an'izay mahafantatra, ho an'ny 4000 mahery ny amiako any amin'ny Facebook a, Davalony Anaraika aminareo foana. Veloma daholo. Mankasitraka an'i Davalo. Nomena fotoana lava mihitsy ianao hanaovana kokoa satria in'efatra niakatra teto izy tsy nanao kokoa raha tsy vao androany a. Dia mankasitraka ny fahazotoana sy fahavitrihan'i Davalo. Mety mbola hahita an'i Davalo ihany ianareo any arindrina any ao anatin'ilay lalao karakarain'ny Kolo TV Instafun hatrany io ny resaka. Ho an'i Hasina kosa. Ianao aloha izany izao no record nahazo ny isa ambony indrindra tamin'ity taona 2019 ity teto amin'ny Face à Face. 1000 ariary hatrany nefa ny fanomezana izay omenay anao ka asa hoe hiverina ve ianao amin'ny fandaharana manaraka sa handray izay fanomezana izay dimy segondra ary eritreretanao. Mahafinaritra be ilay lalao fa aleo angamba hanohy. Hanohy ianao? Mahafinaritra mihitsy ireto mpifaninana ireto namako ireto a! Eny ary mandra-pihaona izany no apetrakay aminareo koa satria mbola hiaraka amintsika eto i Hasina, ny tenako koa dia mbola hiaraka aminareo eto amin'ny Instafun hatrany, ireo namana teknisiana ao ambadika ao ary ihany koa i Zina dia hiaraka hanolotra ity fandaharana ity eto amin'ny Kolo TV hatrany ho anareo isak'hariva isak'hariva amin'ny 6h03 ny fotoanantsika. Mandra-pihaona ary! Veloma tompoko! Instafun narahinao teo niaraka tamin'ny Yao. Socolet, ny tsiro tena izy.